Miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandarana zahatany dia manasa antsika hanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Ato anatin'ny fandarana androany isika dia anadiady hamakafaka bebe kokoa mahakasika ny tantaran'ny Sakalava Antalaotra izay any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara iny, raha ny tena marimarina kokoa avy amin'ilay tanàna antsoina hoe Antsoheriboro. Efa nisy ihany moa fotoana nanarahantsika ny horonan-tsary fanadihadiana mahakasika n'izay tanàna Antsoheriboro izay ka androany isika dia nanasa vahiny anankiray izay tompon'ny tantara, mahafehan'ny tantara dia tsy izy izany fa Andriamatoa Sodray Bashir Adeam. Izy dia mpampianatra malagasy efa nisotro ronono, mpikaroka amin'ny lafin'ny tantara ihany koa, efa voatendry ho sénateur tany amin'ny province Majunga, membre ny filakevitry ny fampihavana malagasy na ny FFM ihany koa, ary ankehitriny izy dia membre ny grande chancellerie de Madagascar. Miaraba anao tompoko dia makasitraka anao nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarana zahatany androany. Toraka zany koa ny tenako dia miaraba anao izay nanasanay ho tonga aty, ary miaraba koa ny fijery ny fahitana lavitra amin'izao dinidinika fanadihadiana ifanankalozantsika zao. Ianao anisan'ny nahita an'ilay horonan-tsary fanadihadiana mahakasika ilay nosy Antsoheriboro nentinay tato anatin'ny fandarana. Ny fanontaniako voalohany aloha inona ny tena nanaitra anao tamin'ny fahitana ny horonan-tsary teto amin'ny fandarana zahatany iny? Satria ino moa, satria ahamba vaovao avy any amin'ny faritra misy anay iny, ka zay nahatonga tena lina dia lina, ary tsy vitany hoe faritra ny Vina ihany fa fananaovana fikarohana, ary fa misy dibe be dia be fa natao tany ao anatin'io faritra ny nosy Antsoheriboro io. Nahitan'iny zay mba lina tia fantatra indray ny fahitany sasany azy, satria tsy sasatra mitady sy mikaroka hatrany hatrany ny mpikaroka, ka zay nalinahako amin'ilay fandaranareo toko. Nandritra ny fanatontsanana ny fandarana iny dia izay moa zany nainga tamina documentation sy fidinana ifotony, fa eto izay nahitanao fanena taminao dia angatanay ianao androany hitondra fanazavana bebe kokoa mahakasika ny horonan-tsary fanadihadiana io. Fa milohan'izay aloha dia ndeha arahantsika vetivety ny karazana tantara na historika no nototsainay tao anatin'ny fandarana iny, dia verina tsika mametraka fanontaniana rehefa avy eo. Avy aiza ary izy ireo arabo voatonona matetika tato amin'ny ilana andrefany Madagasikara ireo, tahaka ny andiam-piavy miaraka amin'ny fianakaviana maromaro na colon tonga amin'ny faritra iray ao amin'ny firenena iray, ny fahatongavan'ny arabo sy ny findrafindran'ny tato amin'ny faritra andrefany Madagasikara. Ny mpikaroka ara-tantara, ny mpahay arkeolozia dia samy nanamarina fa fianakaviana arabo avy any Bokdadi, any Basra na Bassora, zany hoe avy any Moyen-Orient, na makivaky ny Golfe Persika tandrefina faritra atsinanany Afrika dia nanorom-ponenana tao amin'ny elodrano somary atsimotsimony Mombasa any Tanzania. Hassani no anaran'ny raim-pianakaviana nitarika avy any Bossora, fa rehefa nahazaka fitariana ny zanany roa lahy atao hoe Amadi sy Kambamba dia nanangana tanàna teo ampitany nisy azy ireo tany Pangani ihany Kambamba, zanany lahy faharoa ka nataony hoe Bweni. Ny anaran'ny tanànany Bweni na Bweni dia teny bantou midika hoe toerana vatoina na be vatovato, lieu de pierre amin'ny fiteny frantsay. Nanapa-kevitra ny hifindra monina indray ny zanakaroa lahy Hassani tao Pangani Mombasa rehefa natetika ny fanafiana nahazo azy ireo ka niantrana tao amin'ny elodranony Ampasindava ao Nosy Be ankehitriny. Mailaka Mardoka ankehitriny ao Nosy Be no tanàna fonenana tamin'izany tany amin'ny taonjato fahasivy. Fotodrafitrasa amin'ny endriny arabo, fasana, moské ary fiantsonany samby voalohany teto Madagasikara ao no mbola profin'ny tantara. Ny any tombony fianakaviana nandroso ny varotra antom-pivelomany arabo-piavy na Antalaotsy ka namorona tanàna sy tobom-barotra tao Langany ao Nosy Manja teo amin'ny elodranony Mahajamba i Amadi. Tanan-dehibe no sady fohy be mbarotra nanana ny naizy azy i Langany talohan'ny taona 510 nahatongavan'ny Portugais teto Madagasikara. Voalaza fa ny andiany tafika notarenry Tristan da Cunha sy Fernand d'Albuquerque Pakavatsy aty amin'ny sisin-tanin'ny Madagasikara no nanafika sy nandoro ny tanàna tamin'ny taona 1910 ka nanjavona mandraka ankehitriny. Ny findra somary ny anatsimo indray ireo arabo Antalaotsy nanorona tanàna sy tobom-barotra vaovao teto amin'ny nosy kely antsoina hoe Antsoheriboro ato amin'ny elodranony Bweni. Roa ny tanàna no nenana teto, izany hoe ankoatry ny nosy Antsoheriboro dia nanao tanàna atao hoe
boeny teo amin'ny sisiny tany ibeny Madagasikara miatrika ny elodrano ny antalaotsy. Andriamatoa Solodray Bashira eto ianao afaka mitondra ve ianao fanazavana mahakasika hoe avy aiza marina moa le arabo tonga tany amin'iny tapany avaratry ny nosy iny dia tamin'ny taonjato fahafiry tany izy io no izy ireo no tonga teto amintsika. Fifindramonina araka ny voalazan'ity sary teto ity zany tantara Madagasikara io tokony taonjato fahadimy fahaenina teo zany nanomboan'izay zavatra zay ary dia nitohatra te amin'ny faha-raika ambin'ny folo roa ambin'ny folo rehefa tonga koa ny avy ety Atsinanana ka ty sary ty zao ny ohatra mamitina reo azo lazaina hoe fifindramonina taloha zany le avy ety amin'ny golfe persika iny manaraka ny sisiny Afrika Atsinanana iny izy dia hitantsika tsara izy amin'ny sary izy mipahaka amin'ny morontsiraka avaratra andrefana iny any hoe avaratra ny Nosy ka hatrate mainty rano aty iny misy antony ve no safidiny any lalana iny sa hoe nandeha parazara fotsiny izy araka ny lazaintsika atao tsy namakivaky ity le ranom-besibe mihitsy fa manaraka morontsiraka jereo tsara iny lalana iny ary na ohatra azy ataontsika tonga reto leny andininy faharoa na fahatelo ny Maleziana tonga taty Madagasikara satria ny mponina Madagasikara moa voalaza hoe arabo dia avy eo Swahili dia avy eo dia tonga koa ny Maleziana hitantsika amin'izao sary zao tsy tonga dia avy hatrany namantana ty Madagasikara fa le courant marin mihitsy no mitarika aloha mandeha makany amin'ny morontsiraka zay vao miverina indray zao vao mandeha aty ka misy akony lehibe mihitsy io courant marin io zany. Zany hoe nandalo teo amin'ny sisiny Afrika iny daholo zany aloha zay vao tonga teto Madagasikara. Zay no mahatonga ny mpanoratra sasansana hoe avy any Afrika ny fehiviny malagasy ihany koa. Ia, ka na dia tsy mipaka loatra azy araka n'ity sary hitantsika etony azo adino fa ilay Madagasikara sy Afrika iny misy nosy be dia be hoe misy koa reto archipel de Comores ary io tsy ireo ihany fa reo sisa tavela fa maro nosy taloha tamin'ireny eo ireo dia fa mahazo courant indray dia miverina makaty aty Madagasikara ary eo misy anarany tanàna ity elidrano anankiray mbola manamarina an'izany Analalava dia hoe elidrano Narindra be dia Narindra zay na izatsika azy fa raha ny tena marina atao fanadihadiana tsy Narindra kory izy io hoe mba homendrimendrika na ohatran'izany fa Narendry avy amin'ny teny Swahili satria araka lazaintsika zay teny malagasy misy origine Swahili koa dia ka ny hoe Narendry zany zay le hoe ndao dia hoe partons allons-y satria eo ny favorable tsara mihitsy le courant rehefa hiala eto Madagasikara ahazo andreo archipel Mayotte, Comores sy ny sisa Zanzibar dia miremonté indray iny atsinanana Afrika rehetra dia tafiditra indray any amin'ny golfe persika araka ny lalam-barotra ataony zareo zany. Ty le Shiraz lazaintsika teo bata amin'ny inty elidranony Perse na Iran amin'izao fotoana zao dia manaraka ny sisiny Afrika Azia ty Oman ato izy zao vao mahazo ny Somalie eto amin'izay vao tena azo lazaina fifandraisana tanteraka amin'ny Dar es Salaam sy Tanzanie ary reto inosy hitantsika mitambatambatra reo zany makaty avaratra Atsinanana dia mandroso miverina amin'iny zany nivarotra nataony zareo tamin'izay fotoana zay. Any avaratra Atsinanana ihany koa any amin'ny faritry arany iny sy any atsimo Atsinanana faritry volopeny iny misy any hoe arabo antalaotra ihany koa any reto avy any avaratra reto ihany ve le arabo antalaotra tenena any Atsinanana io Andriamatoa Solodray Bashira sa karazana arabo hafa mihitsy indray ireny. Zany hoe raha ny tena marina le teny iombonana fa le tantara sy le fiaviana tsy mitovy fandresantsika le hoe tamin'ny taonjato fahadimy fahaenina reny le zatsika avy any amin'ny elidrano persika reny nanaty amorontsiraka avaratra andrefana fa ity lazaina indray zany any atsimo Atsinanana ary indrindra koa ny ao avaratra Atsinanana zareo anjoato koa zany dia misy koa fiaviana arabo zay koa fa ny hoe antalaotra mako tena tsara apetraka atsika tsy milaza fiaviana io milaza razana io na firenena fa raha eto indray tsika mijery ao amin'ny haiteny zany na linguistique anta laout zay na hoe anta laout laout zany laotra zay mahatonga hoe lakaloatra laka lehibe ao Ambatondrazaka ka anta milaza hoe avy any laotra zany midadasika antalaotra zany le olona avy any amin'ny ranomasina malalaka ka zay mahatonga ny hoe samy mitondra ny anarany daholo antalaotra satria les gens qui viennent de la mer na zareo sud-est zany na nord-est zany na nord-ouest fa tsy mitovy inty fiaviana reo zany zay ngamba ny tena marina tsy mitovy ny vanim-potoana fa satria araka ny lazainy tantara na nizeto nord-ouest ny taloha araka nyvoalazany mpanoratra zany fa ireto indray efa tafara vao tonga taty Madagasikara zany. Iverinao amin'ny tantara ny sakalavan'ny taloatra ao Antsohirobory tsika Andriamatoa Solodray inona ny tena nahatonga ny zareo hoe hisafidy an'le Antsohirobory aloha
sy ny hoe nanorom-ponenina tao nanao ale varotra tao. Tsoeribory tsy izy rery araka nyvoalazantsika teo raha ohatra mijery an'ity fa anisany anankiray io fa raha ohatra ka atao hoe manan-tantarany manokana na ny langany tsara mihitsy andehanareo mihoatra ny Tsoeribory ao amin'ny vavan'ny Majamba io akaiky ny Majamba ka reo zao misy maromaro izy ireo fa ny tena manana ny tavela zao langany nosiko io langany Tsoeribory nosiko io fa reto anatin'ny tanety reto no somary ohatra resiresy ihany fahitana ny sisa tavela tamin'ny tao aloha satria araka lazaintsika teo amin'ny be de amity izy Bali Ansoalala io araka hitantsika ato misy io ary molao azy ny anaran'le olona tena mipetraka sultan mipetraka tao Bali zany de aveo vao misy ny Tsoeribory de mipetraka tao koa zany Malim Fak zany misy koa tonga taty be de Bombetoka atao aty izy Kandrany zany de zay reteatsika hoe langany ary hitanareo fa ireo ny farandreo misy dikany daholo fa azavaintsika ampijahivinao ary rehefa linguistika zay. Manina moa zany iny ny tena antony hoe tsy maintsy amina be foana na amina toerana misy resifo ohatr'ireny no mijanona le arabo reo. Misy antony ara-geografika ve sa hoe resaka navigation zay? Navigation mihitsy satria mbola entiko ihany ty sariny site archéologique aty de hitanareo fa reo toerana voalaza maitsomaitso rehetrarehetra reo saika be daholo reo ary ty côte nord-ouest aty côte rocheuse io fiteny azy marina aloha fa ohatrany hoe misy torapasika jery fa kely ihany raha oharina amin'ny calcaire raha mahatranga fotsiny nareo mandeha atao hoe jardin d'amour eo amin'ny piscine de ho hitanareo tsara mihitsy zany atao hoe vato daholo iny manodidina azy rehetrarehetra nefa na miala kely eo misy fasika ka iny zany nentiny ohatrany hoe fiarovana fa rehefa avy kosa reto samy mitady ny tombotsony daholo na ireto ataontsika hoe arabo avy aty perse nandalo amin'reto atsinanany Afrika reto na koa reto vazaha ataontsika hoe portugais sy hollandais koa efa nanomboka mifanerasera aty amin'ny océan Indien aty de nanjary nandositra andreo zareo ary fantatra ny zareo tsara fa ny andreo tsy afaka andehany amin'ny marivo fa nandreo reto kosa tsy matahotra zany marivo zany fa rehefa raikitra izy de tavela eo iny tsy mety enjera mihitsy fa fitetaka fotsiny izy fa ny zareo sambony européenne zany na amerikana tam'zany dia tsy afaka manao an'izay de zay natonga andreo nitra ao anatindreo elidrano amin'iny faritra avaratra andrefa nosy iny zany hoe tsy niinteressé an'le tany mihitsy izy hoe hanjanaka an'io izy ka entiny hamokatra ohatran'izay tsy aniny azy fa le hoe comptoir zany anao rehefa mankany amin'ny magasin na mankao amin'ny banque ianao comptoir zany ka tena précis eo zany anaovanao fitakalo eo amin'ny comptoir mankao amin'ny banque ianao reny comptoir zao zay koa ny azy tsy miintéressé azy loatra tonga de andehany arrière pays fa de eo ihany azy nipetrahany nanaovan'le takalony de aveo izy de lasa satria ny andreo araka lazaintsika tao miandro rano samonta na hoe soro marée haute afaka mandeha amin'iny le sambondreo rehefa tratrany mody ny rano de tonga de mifitetaka izy de miandro eo ndray izy vao miala fa reto sambo be ny vazaha reto raha zay ny tenenantsika azy tsy afaka anao an'izay mihitsy de hiakatra ambony resif ka hiandriny hoe rehefa aveo ndray fa tonga de efa menjera le izy ka fiarovatena zareo de saika amin'iny daholo ny anaovandreo ny tanànareo satria any no fiarovatena ataony zareo amin'reto tatsambo vazaha reto zany zay ny tena nidirandreo tao anatin'ny lehibe izay tsy ahafahany mpifaninana amin'zareo hanao le raharambaritra ataony zareo zany ka ndre mandiso arivo ny alamena be nandeha namorona ny fanjakan'ny boeny aty amin'ny misy antsika resantsika aty Majunga aty de eo vao nanomboka nitatra amin'izay le aty amin'ny Andamosiny amin'ireo Sakalava sy ireo taty aorina fa ny antalaotra tsy ity ino moa ty izy mahita tombontsoa loatra aty aorina ka hoe andeha hamaritra na melatra ny velaran-taniny tsy hany misy ny azy fa le hoe raharambaritra ny hany no tena tadiaviny fa de avelandreo tompo tanàna no manao zay mampihely azy hany zany zay ny tena fandehany le ireo mity be ireo zany ka io zany karazana fiafiainana iarovany tenany amin'izay zavatra zay zany ary mijoue be mihitsy le rano haute marée basse marée amin'izay fotoana zay. Ny arabo tsy tahaka nyreto olona mpiavy taty aoriana tahaka ny hoe frantsay sy ny anglisy nanjanaka hitondra le tany izay atongavany mihitsy fa ny anazy tena resaka hoe varotra fotsiny kanefany efa olona tonga teto
hatramin'ny taonjato fahadimy zay a taonjato fahadimy zay dia efa mifanerasera sy ny aina teto zany mahatonga antsika malagasy hoe nisy kolontsaina nisy fomba mampanao lovaina avy amin'izy ireo fa tsy tao an-tsaina izy ireo mihitsy zany hoe andeha hanjanaka ara-kolontsaina sy hoe hitondra ny tany sy ny fireneny zay tahaka ny nataon'ny taty aoriana. Anisan'ny nanamarika anay tao koa ny tanàna ireo karazana trano zany izay mbola hita ao Antsoherbory amin'izao fotoana izao. Zahay moa zany tany tamin'izany dia naminaviana fotsiny ihany hoe ity izao mety ho inona, ity izao mety ho trano fatoriana ve, misy ihany koa tao karazana fasana fa aleo aloha raha antsika vetivety ny fitsidiana an'ilay tanàna dia miverina eto indray antsika mitondra fanazavana misimisy kokoa mahakasika an'izay. Antsoherbory zany io ny anaran'ity tanàna ty. Ke arabo zany voalohany nipetraka teto dondongo tagny amin'ny taonjato tagny satria mbola talohan'ny fampanjaka zany lefa teto reo tamin'ny tanàna ty. Ke ty zao moskety ke misy trano maromaro koa zany fa mbola jeretsika eo boka eo. Hatramin'izao tsy maintsy hajaina tahaka ny moske rehetra ho itramany ny fepetra eto amin'ity moske ravy ity noho ny hasiny. Tato amin'ny trano tsy lavitra ny moske ity no heverina fa nipetrahan'ny sultan na ny mpitarika fanjakana arabo antalaotsy taty Antsoherbory araka ny fikarohana nataon'ny archéologue frantsay iray Pierre Vérin ny taona 580. Ty zao arakaraka an'le fijerevantsika plasy reto trano talohan'ny fampanjaka. Fa efa talohan'ny mpanjaka tamena be zany efa teto arabo reo. Nitovy tsy misy fiavahana amin'ny fotodrafitrasa nisy tao langany ny fanorenana nataon'ny arabo antalaotsy teto Antsoherbory. Mifangaroaro ny endri-trano sy tao-trano arabo sy swahili fa nivoatra kokoa noho ny tany langany. Fomba fagnamboarandreo le trano somary gagagaga kely zay le madinidiniky tafara. Hoe namboarigny amin'ny ciment zany le raha nefa tsy ciment le raha fa ohatraohatra ny taolana tsy haiko sokay tsy haiko ino raha ty. Devant eto ty zany porondry zareo teo ty. De eto zany coin afaka mitsofoko zany le botrikotria miditra eto. De eto reo magnontsaka entagna mitatitra entandreo tagny agnatin'le place magasin-dreo. Ke amin'ny velan reto manodidina place ty vato. De eto reo nagnamboatra ty place ty lasa tsisy vato zany amin'ny couloir kely ty, tsy mihetsiky zany le rano eto, tafitsofoko tsara zany le botry miditra eto. De eto mitatitra enta mandeha any. Ny fipetraky ny fiantsonana teo sy ny trano heverina ho fanangonana entana tsy lavitra azy no mampitombona ny fanazavana nataon'ny tramany teo satria vao niala ny toeram-piantsonana teo ny fizahana dia nahitsy teto. Saika mikatona avokoa ny zoro efatry ny trano eto, izany hoe tsy dia ahitana faritry ny varavarana na varavarankely. Entana toy inona zany no nangonina na nampirimina tato. Ino ny fanazavana izay nentin'ny Andriamatoa Tramany moa izy mbo nitardianay tany amin'iny tanàna Antsoherbory iny Andriamatoa Sodray afaka mitondra fanazavana misimisy kokoa ve ianao hoe inona daholo marina ireo trano ireo tena moské marina ve inona sehony anay iny architecture na arabo hoe karaha ohatrany ahoana zany le architecture atao dia nampiasaina tamin'inona ireo trano ireo. Ia, izy ireo araka mivolaza antsika rehefa tonga ireo fa nioromponenana dia araka mivolaza zay asa varotra ny ataondreo ka zany nanorina trano vato reo, trano vato ary manontany nareo aiza ary no mahita vato amin'io. Vato ny misy ary misy sasany aza gaga mare hoe aiza misy ity vato ity nefa atao fasika no hita eto ao ambany ao dolodolo iny dia azo lazainy hoe avy any ranomasina zany le vato. Zany mahatonga ny morontsiraka iny sarotra mipetrahana ihany noho le vato misy amin'le izy zany. Ka reo vato reo vato karazana calcaire ihany raha zay moa filazantsika azy fa saingy tratran'ny ranomasina dia manjary mafy. Ary tamin'izany tsy mbola misy sima fa nantranondrazavenay reo dadalaina taloha reo akatsepisiana reo ary mbola misy santiona vitsivitsy ao dia sokay iny natao solona sima nanambarana an'le vato ary avy amin'ireo vato fotsy ireo ihany no azahoana mandoro azy mivadika sokay. Ary zany mahatonga any Majungaza mbola misy an'izany atao hoe four chaux
dia reny zany natao solony ciment nandraretana an'ireny rindrina reny ka araka fahitanareo azy a tsy mba ohatra ny rindrina hoe parpaing de 15 ty na parpaing de 20 fa any amin'ny 30-40 any mihitsy nateviny satria raha zany tsy hatana an'ireny mitrano reny zany ka izy reny misy magasin fitehirizana le vokatra fitehirizana ny fitaovany piadina sy mifiarovatena satria araka mivoalazantsika teo a be koa fivezivezan-dranomasy antakany portugais sy ny hollandais ary misy koa moa ny mosquée araka nylazainao ao amin'ny toerana iny ary hitanareo ratseo ary hitantsika tam'ty sary ty ny zorony tavela sy le birika ny mosgriny dikany hoe birika manko a iny le misy an'le bassin fanaovana ablution le fisasana mbola tavela am'ireny zany zay zany no hitantsika vestige tavela ao reo zany a ny trano ipetrahandreo sy magazay fitehirizana reo vokatra azondreo amidy itakalo satria mbola tsisy vola tam'izany sy ny vokatra entiny zareo koa makany amindreo rehefa andeha mody zareo dia akoatran'izay zany a misy andreo fasanareo ary misy anankiray am'izao tany ary indraindray hita tamin'ny famaritana an'le daty a fa misy 1325 efa milevinao le fasana ary misoratra ny caractère arabe le izy zany nahita an'izay mihitsy zay hitantsika teo tao anatin'le orona tsara misy trano misy soratra arabe mety ho inona zany nidikan'ireny ka ireny manko manazava ny hoe inona ty trano ty na ty trano ty ohatratran'izay a ary indrindra fa le hoe ty nahafantarana hoe masjid na hoe mosquée ny fahalalantsika azy zay zany entina nahafantarana ireny ary zava-dehibe izy io tokony ararotiny ministèrany kolotsaina sy ny sisa dia mbola voavaky satria mandavataona ny rivotra manao ny orana manao ny masoandro manao dia mielevina tsikelikely foana le izy ka na dia tsy hoe kasina le izy fa mba asiana soratra manokana koa manazava le soratra teo aloha atazonana an'le tantara hipetraka eo dia indresaka anao momba ny fasana ary ty andrefana ty reto atony tena azo lazainy hoe fasana zareo arabe reo zany natao hoe antalaotra zany hoe tako hoe arabe manko tsy dia marina loatra tsony satria fa mifangaro amin'ny swahili africain reo zany arabe africain zany le izy raha marimarina koa dia fa ao reo zany fa le lazainao reo kosa izy tsy dia fata satria voataty afara ireny hitanao ty atsinanany reny fa iny andrefany iny tena azo lazaina hoe ny fandevenany zareo teo aloha zany dia midina kely aloha ambanin'io zany mahazo an'le port le fiantonan'ny sambony zareo rehefa tena tonga eo zany dia ny architecture amin'ireo trano reo ve araky ny fahalalanao azy tena le architecture ny zareo arabo avy any amin'ny tany fehiviny any mihitsy ia tony zao mbola misy trano majunga tao reto aseo anareo fa roa telo nga masisa tavela amin'izy reto fa rekeky ny ino moa ty izy poroboto ratariny tena nisy izy tavela takan'ity zao hoe majunga izy maison carré ka ohatrohatran'ireny zao ny trano teo aloha amin'ireo trano arabe reo zany dia ny karazana varotra nataondry zareo moa zany ny aviany ihany netiny sa hoe nakateto amintsika ihany kory zareo satria ozy izy ianao te hoe famezivezy izy tsy hoe indray mandeha tonga teto ihany dia nijanona teto ia mitondra reo avy any dia mitondra natao hoe samoly ina zany karazana beurre ihany zany mitondra koa reo lamba lasoa taloha reo zany na avy any Chine izy fa reo koa mavarotra mandeha makaty be dia be reo cuivre objet en cuivre reo zavatra tiany zahay tamin'ny morotsiraka avaratra andrefana reny dia misy natao hoe sinia zany sinia zany atao hoe plateau sahany zany vilia ary zay natonga hitanreo raha misy vakivakina porcelaine ao tavela antsoeribory hatramin'izao zay zany zavatra entona avy any firavaka zany na ravaka zany na valiny tsofy zany na ty boucle d'oreille sy ny sisa zany fa ny entindreo mandeha kosa indrindrandrindra fa mikasika mivavy ty amin'ny biby zany dia ao zany hoditromby fa indrindra fa ny tantely io nampalaza be any Madagasikara ary tsara misy ny qualité le tantely na hoe fandrama hoy izay ihany entindreo mandeha any ka misy koa zany produits locaux entindreo mandeha any dia iny mahatonga andreo tamana manao an'izay raharaha ny fanakalozana zay na raharambarotra moa filazantsika azy amin'izao fotoana zao efa nazavanao teo moa hoe ny fiaviany teny hoe antalaotra fa raha iresaka indray tsika ny hoe inona ny doany le teny ohatra hoe doany langany mifara amin'iny nazavainao teo reny efa fiteny arabo avany ve zay aloha ray dia ny hoe le fitenina arabo efa fampiasa tany amin'ny taonjato fahadimy izay natongavany teo ve mbola voatazona reo hatramin'izao amin'ny anarany hatramin'izao reo sa hoe efa niova na nahoana ihany koa zany ny fifandraisan'ny teny malagasy sy ny teny arabo satria zareo avany nanana fiteniny arabo isika nananitsika malagasy nanahoana izay fifangaron'ny teny izay raha ny marina aloha olombelona rehetra dia hoe miteny raha jerentsika ny teny frantsay
misy ny andohany io ary mijery ny dictionnaire atsika misy zavatra roa hitatsika aorinan'le teny tiana jerena misy natao hoe crochet ary misy natao hoe fonteny parenthèse ny anankiray le fanonana le phonétique le teny frantsay io dia anankiray kosa milaza ny origine anatin'le parenthèse latin latine na gr grec zay zany raha ohatra ka miteny frantsay satria ohatra manao référence any satria moa nanabeazana ny tena zay ary io ampelatanatsika rehetra zay dictionnaire Larousse zay fa raha miteny malagasy kosa tsy roatra an'izay ny reniteny na fiavian'ny tenitsika eto fa araka mivoalaza teo arakaraka ny fahatongavany ireo avy any andriaka tonga teto nanao an'izay ka raha ny tantara no fotorona de telo aloha ny tena fantatra io resantsika hoe arabe ary le arabe tsy afaka misaraka amin'ny swahili afrikanina zany de avy eo mbola misy koa satria io ny resantsika androany fa tsy niany akory ny tonga teto fa tamin'ny taona faraika ambin'ny folo na faharoa ambin'ny folo 12e 13e siècle tonga koa ny zareo avy any antsinanana malaisianina ka io reo telo reo zany no ahitana ny teny malagasy ka raha ny frantsay anankiroa ny antsika anankitelo de anjaratsika ny tsimpona hoe ty teny ty ve avy amin'ny teny arabe sa avy amin'ny teny swahili sa avy amin'ny teny malaisianina ka tiaka zao fa maromaro any resantsika teo zao raha avy amin'ny teny arabe satria mbola io lafiny io nijerentsika fa mba azoka jerena koa ny avy teo amin'ny malaisianina ohatra zao lanitra io tsy avy amin'ny arabe zay fa avy amin'ny ny malaisianina io lanhit ary maromaro izy reto zany avy amin'ny teny malaisianina reto avy amin'ny teny arabe dia koa zany jerevantsika hoe raha ohatra ka atao amin'ny fiteny zay moa tiako apetraka hoe ny teny malagasy fa ny fiteny sakalava fiteny merina fiteny betsimisaraka io tokony ho azontsika tsara mihitsy fa tokana ny teny malagasy ary lazaintsika zay tsy misy malagasy mila mpandika teny rehefa mitetin'ny faritra rehetra io marina aloha fa misy voambolana mot vocabulaire mito hoe tsy voafeny na voasambany re fa rehefa miresaka ihany anao ka miverina eo de mahita fanolo izy na synonyme de azonao foana noho zany afaka mifampiresaka ny malagasy avy any Dego ka hatramin'ny any Fort Dauphin na avy any Maintirano ka hatrany Tamatavy zay no zava-dehibe amintsika zay ary io tokony azo lazaina la ligne tsara mihitsy mametraka ny mahatokana antsika unité nationale amin'ny unité linguistique fa le parler kosa io koa tsy akoatrany hoe teny paritry fa misy koa izy io mivoatra teny jatovo io tsy teny paritry io ary koa misy amin'ny sehatra ny asa mandraharaha ao ihany ny tena mampiasa an'io fiteny io fa rehefa tsy ao izy tsy mipetraka koa zay zavatra zay ka io angamba anjaran'ireo namana pikaroka mpampianatra hanamafy an'izay amin'le hoe anaparitaka azy koa fa tsy misy tany hoe ty alaina ty ajanona io nasaika nanisy olana teto amintsika na niza masimasina kokoa na niza marimarina kokoa be loatra zany fa ndao ty raitsika dikatsika an'izao tsy nandely izy fa de azonao ampiasaina dolidoly rehefa ndeha bazary ianao zany na ndividy katakata anao na ndividy akondro anao na ndividy kida anao de resana doly ary anisan'ny harena zany araka lazaintsika teo richesse eo amin'ny teny malagasy zay fa eto ndray misy anankiray amin'ny fiforoana teny zay ngamba le tena hatongavana le misy le ni ya satria tsika raha miteny hoe douane fa douane akory tsy fototeny fa doa no fototeny avy amin'ny teny arabe doa anao tsaky ty andia manaova doa maeva anao andia salama salimina anao tsaky ty andia manaova doa maeva anao tonga soa tsara am'izay alenao ny doa zany de hataka anao mangataminy izy moa nangatanao amin'ny Andriamanitra ka ny toerana hanaovana an'le hataka iny le ny tovana na hoe suffixe ty hataka ty toerana fangatahana doa hataka doany toerana fangatahana asa mazava amintsika zay araka ny fitsipika ny teny malagasy ihany koa ny fanovona teny zany hoe mametraka tovana aty arina de manakisaka ny tsindry-peo tao amin'ny reny teny na teny voalohany doa fa ny toerana naovana azy lasany amin'ny douane tanao fa niala tamin'ny do lasa douane varitra doka
toerana fivarotana dokany miala ry amin'ny oly tsindry feo makaty amin'ny aty amin'ny dokany doka zao ohatrany hoe maro doka zao tanarany tanàna any Anosibe zany hoe maro fivarotana bisy koa bekodoka zao atao aminay atao Besalampy anaran'ny tanàna Besalampy zany hoe bekodoka doa doany doka dokany bahary zany dikan'izany large aya bakany katsepy zao efa bahariny bahary large fa voandrano le bahariny zany eny afovoandrano manondro toerana locatif araka lazaintsika teo zay fitenin'ny vazaha azy zay tena amin'ny teny Swahili hoe vato ary zay mahatonga hoe Zimbabwe Zimba ny azy zany voela fermé avant Zimba fa ny antsika ty amin'ny gasy aminay ty Sakalava indray tsy voela fermé avant fa voela fermé arrière Zomba ny azy Zimba ny azy Zomba tamin'izay tany Harare de tena nandeha karoko mihitsy zay zavatra zay fa iny natonga hoe io Zimbanay aty Zombanay aminay Sakalava Zomba zany dia azo lazaina faritra masina zany na faritra mpanjaka fanaovany doany ohatran'izay zany Zomba trano palais eo misy anarany tanàna hitantsika amin'ny saritany eo hoe Kingany satria kinga tsy hoe malaka aty amintsika manko zay zany zay le homonyme amin'ny teny malagasy zavatra misy io kingakinga melamelaka fa any kosa ny kinga le idinany ranomamy any amin'ny ranomasina iny zany natao hoe kinga estuaire raha zay nga mety mazava zay namana sasany estuaire embouchure ka izy zao rosay reo agny Kingany agny reo dikan'izany any amin'ny bo manondro toerana izy rehefa misy an'izay ary nanarany tanàna de lakitra hoe Kingany Boe vato Zimbabwe Zomba vita vato zay le nazavaintsika teo iny zany satria forteresse taloha château fort taloha tsy fotaka anaovana azy fa dia le vato araka lazay atao amin'ity Sokay ity zany Boe vato Boeny Ambato de teo misy namany nametraka fanontaniako iny ary mahatonga ty pléonasme ty Basiry hoe Ambato Boeny nefa ny azadino fa raha fahitao Tananarivo anao lazay de hidina Ambato zay tsy voatery any nieritreriny fa misy olo sasany raha hoe de hidina Ambato zay rapitso Andrazaka zany loatra ka mba ialana an'izay hoe Ambato aiza Ambatondrazaka Ambato Finandrahana misy présidenteny Assemblée nationale Ambato ny Boeny zay zany mahatonga ny fanampiny fanazavana reny ka ireny koa nga mety anaovana fandarana manokana indray eo amin'ny resaka teny malagasy sy ny fiteny malagasy indrindra fa amin'izao vanim-potoana zay anasongadinana mantsika zay zany zay tsy entina kalanana ny hafa mihitsy fa hoe fehezo tsarany ianao fehezo koa na ny hafa zay koa nga mano tena metimety zay ny tantara ny vakoka sy ny kolontsaina zay ananantsika Madagasikara betsaka tokoa dia anisan'ny arena ary tokony hotrandrahantsika ny fitondram-panjakana moa amin'izao fotoana izao na amin'ny alalan'ny ministera serasera sy ny kolontsaina na amin'ny alalan'ny ministera fizahantany efa manao ezaka amin'ny fampiroboroboana azy ireny hisarihana mpizahatany ho avadika zany ho toerana fandraisana fizahantany mba hampitomboana ny toe-karentsika malagasy fa ho anareo avy any amin'ny zanaky ny faritra iny tompony tantara inona no zavatra hoentinareo hoe hitehirizana an'izay hoe tantara sy vakoka zay raha iresaka ny hoe tantara ny Sakalava ny taloatra fotsiny any amin'ny tapany avaratra andrefanosy misaotra anao nametraka an'izay satria ao anatintsika zao areto ako miangavy anareo izay lina sady manentana raha teo ary koa mipijery antsika satria izy ty tsy asan'olo anankiray tsy misy hoe anao raha be fahalalana ka hoe izy ny tompo-pahalalana fa farimbonana le izy hotehirizana andreo nefa azo rehetrarehetra reo amin'izao fotoana zao de fa nanangana ina moa ty izy ataontsika hoe musée na hoe trano tehirizana an'izay vakoka zay ary zay mba tsy haveriveritsony fa eo ampanangonana azy tsika amin'izao fotoana zao aloha ny atokavana an'izay nefa ny amaranantsika de resaka atsika teo mikasika momba andreo antalaotra reo reto zao misy sary vitsivitsy mety ahitana an'izany ty zao tamin'ny tao saritany Madagasikara araka ny soratra hitanao atsy ambany ato de ina ny voalazany eo photo ancienne type de femme antalaotra de Katsepy à Majunga 1898 voilà
hitanareo zay zany manapirofo fa tsy resa be fotsiny le zavatra nisy mihitsy le type de femme mantalaotsy akatreko moa araka mivolaza eo satria moa avy any aminay andra teo fa tsy za kory namoaka an'io fa sary efa taloha iny vehivavy fa ty ndray zao lehilahy ty zao de ohatr'izao zany ny fiakanjon'izay fotoana zay ty indray izy ndray ty andria tsy milefarivo andria tsy milefarivo tsy alana premier tsy alana premier fataratsika fa avy any avaratra zany mpanjaka sultan manko ny tena matetika tenenina am'le izy mpanjaka sultan efa izy ihany zay zavatra zay zany ka zay zany tiako tenenina hoe mba azahoantsika tsy zahay intsony fa tsika jiaby zelina amin'ny tantara ary tsy hoan'ny faritra varatra andrefana iny ihany fa era amin'ny Madagasikara ary fantatra efa misy be dehibe fa nahavita fa irinay koa na hatongavan'ny toerana sasany na ao anatin'ny bongolava aza misy toerana tokanaovana an'izany dia nahatonga anay nanao an'ity la atao hoe io akibana talaotsy sakalava varatra andrefa voilà dikany hoe akiba zany dia hoe anao tsaky ty miasa tsy misy ata akiba andesinao anteranao akiba zany tahiry inona ny tahirinao ohatran'izay ina akibanao dia ty zany zao natao tamin'ny festival tamankatsipy dia ty zany natao le musée ty tranoboribory paiota kely ty zany fa amin'izao fotoana zao ndray fa voaloko monsieur dommage moa tsy voatondrako taty le sariny amin'ny endriny amin'izao fotoana zao ao zany no ametrahana reo vakoka reo satria ny zavatra mandalo fa io mitoetra io dia tsy nampanahirana mihitsy ampanatretena ny lazako fa dia zay mahazo kely eo dia ciment sy ny zanako reo dia nanganana n'io trano hitanareo amin'izao fotoana zao ary efa nitokanana izy io fa misy zavatra mbola tsy ampy tsy ametrahako an'ireo zavatra ireo ao le fitaratra satria hitanareo fa varatraza manao nataony manimba le article reo ny tantara rehetrarehetra ndresantsika teo zay resaka sakalava ny talaotra resaka fomba mampanao sobai araky ny resanao teo dia ho hita atao anatiny ty musée ao Akatsepy daholo zay ça fait partie de notre richesse fa raha ohatra ataontsika tokamolo fotsiny la maonao taony tena tsy fahombiazana mihitsy fa tokony asongadina daholy ny zava-misy amin'ireo kolotsaina ao Betsiboka any Ambatondrazaka any amin'ny toeran-kafa rehetrarehetra ao fa fitambaran'izay malagasy antsika indrindra amin'ity resaka hoe zahantany ty anisany anankiray entina mamokatra kokoa ny kolotsaintsika malagasy ary amin'ny fiainana mahizy azy saotrareo indrindra ihany feny de feny zay fanazavanao zay Andriamatoa Sodray Bashir ADM kasitrahany ianao ny vahiny tato anatin'ny fandaharana zahatany dia eto ihany koa dia manentana antsika malagasy sady rehefa hivahiny any Majunga dia afaka hitsidika an'ity musée zay eny Akatsepy ity sady manao excursion antsika eny Akatsepy no mitsidika an'izay musée zay tamintsika nanao an'ny fanadihadiana mahakasika ana Tsoeribory iny dia resaka fizahantany no tanjontsika tamin'izay zany hoe hitondra ny mpijery hizahatany any Tsoeribory fa rehefa tonga tanyntsika dia nahita nyreo vakoka izay tavela tao izay mifono ny tantarany sakalava ny talaotsy sy ireo arabo tonga tao reo fa rehefa niresaka tamin'ny Andriamatoa Sodray tsika androany dia nahazo fahalalana vaovao indray dia ireo vakoka tsy hita maso tamin'ny alalan'ny teny izay nazavainy teo zany hoe ny voambolana ihany koa zany dia azo lazaina hoe vakoka tsy hita maso mbola harenantsika eto Madagasikara dia isaorana ny mpiara-miasa rehetra teto amin'ny fandaharana zahatany ny ekipany Anik Botery Tsakavirona nanao taresin'ny taovolo tapitra ny fandaharantsika androany dia mametraka mandrapitafa ao aminao indray ao amin'ny fandaharana manaraka veloma tompoko isotra indrindra tompoko